Tantara. Tantara. Tantara indray miseho eto amin'ny Radio Nakay. Ho renesinao avy izao ary ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Valifaty. Nosoratan'i Tsitohaka Be. Andrenesanao ny feon'i Marina Heritiana, Nandrianina Henintsoa, Francia Rabemiarana. Miaraka amin'i Toky Bienvenue sy Zo Ratolojanahary. Valifaty. Nandray feo sy nanatontosa. Toky Bienvenue. Tonga eto amin'ny tanànan'Alehibe ihany aho ity. Dimy taona marina izay nialako teto Madagasikara ary nanohizako ny fianarako tany ivelany. Efa ela ihany izay dimy taona izay. Efa betsaka ihany koa ny zavatra niova eto an-toerana. Nefa na izany aza mbola hafa mihitsy ny natiora aty a! Ny rivotra madio sady mitsoka malefaka. Ireo voronkely koa mihirahira sy milalao dia toa mandrotsirotsy sofina mba hilona ao anatin'ny hakanton'ny zavaboary. Mbola hafa mihitsy ny aty e! Oadray marina! Variana nandrevirevy teto aho marina tsy tsaroako akory hoe fa maizina sady ny andro. Andeha hody aho fa sao gaga ranabavy hoe aiza ihany ary Rivo e! Fa tsy i Rivo ve ity tazako miampita ity? Aleo hiampita aho dia antsoiko avy eo. Rivo! Rivo! Ary mba iza koa ary izany miantso ny anarako izany? Salama Rivo! Salama tsara fa misaotra ka! Fa mba iza moa ndry raha tsy mahadiso azafady? Andray! Fa tsy tadidin'i Rivo intsony ve za? Ohatran'ny efa hitako ihany aloha ny endrikao fa tena tsy tsaroako hoe taiza? Mihono re a! Ray kilasy tsika tamin'ny terminale, dia za teo alohanao moa ianao tao aorianako. Hay ve nihono e! Tena niova be ndry a! Sady lasa somary nihena kely. Efa mafy re ny fiainana angaha ita e! Humm! Fa angaha hono efa nanambady ndry no mahatsapa ny hasarotry ny fiainana sahady e! Mbola tsy manambady izany re ah! Fofompofony fotsiny izao nefa agny. Ary i Rivo angaha efa manambady? Na ny fofony aza mbola tsy misy ko vao hitady izay sahaza e! Bandy bogosy be ohatr'izao ve dia tsy hanan'olon-tiana e! Zany ngamba ka lainga. Mba marina izany e! Tsy misy olon-tiana izany aho fa ndry no alaiko. Mbola tsy miova ihany ianao sy ny anianinao Rivo a! Any an-kafa moa mitady fa efa manana anie za e! Ndry ary mbola tsy miova mihitsy hatramin'izao amin'ity fitafy rebareban-dry ity, ohatran'ny masera iny. Ka na Rivo koa aza anie mbola tsy miova tamin'ireny hadalana tany am-pianarana ireny e! Mbola adalam-behivavy foana. Fa angaha zao manadala vehivavy zany? Mba mampiresaka fotsiny re e! Hita fa ikoizana mihitsy Rivo tamin'ny fanadalana vehivavy e! Olona efa manam-pahaizana be io ve amin'izao dia mbola manao ohatr'izany foana? Ny antony ianarana ange hanaovana fiainana e! Fa tsy hoe hatao haingom-paosy fotsiny io diplaoma azo io. Hay moa! Aleo angamba eto tsika no misaraka Rivo a! Ity ny lalana mivily mankany aminay dia ao ambadika ny tranonay. Eny ary e, fa mba omeo ny laharan'ny findainao aloha raha mba mety. Aiza ary ny findainao e? Ity ary. Ity ary e, dia tandremo indray tsy enregistrer-nao a! Misaotra ny ony a! Tsy misy isaorana e, ianao aza nisaorana niaraka tamiko. Veloma! Veloma ny ony. Tena alina aho marina vao tonga taty an-trano. Tsy efa natory izay i Ando? Aleo aloha dodonina ny varavarana. Ho avy e! Fa i Rivo ve aloha izao e? Za ihany ry Ando a! Ao midira. Fa maninona no miandry alina be vao mody e? Izaho ity efa mitaintaina mihitsy hoe aiza ihany ary Rivo. Ao midira fa akatoko ity. Ka inona izao no mampitaintaina an-dry eo? Fitianao mody alina ity f'inona indray? Efa tsy milamina intsony ange amin'izao ny tany Rivo e! Hafa ny taloha. Raha misy mamono anao ianao ka maty dia mba ho aiza aho? Ka iza koa no hamono ahy eo e? Inona fotsiny ny anarako ny ady raha tsy hiaro tena? Na izany aza, ny tampoka anie tsy mahalehilahy e! Tsara ihany ny mitandrina. Eny ary re ranabavy a! Ao fa tsy hody alina intsony aho. Fa mba inona marina aloha no nampody alina be an'lah ty e? Mba naka rivotra kely tamin'ilay zaridaina tary amoron-drano tary aho, dia variana nijery ny hakanton'ny natiora teo. Sady nihaona tamin'i Ony koa aho dia mbola niresaka izahay. I Ony? Ilay mpiara-mianatra taminao fahiny iny ve izany? Ie, izy indrindra fa hahatsaran'izay tovovavy izany. Hum. Tena tsara izy ao anatin'ilay robe iny a! Zany. Raha iny angamba manao fitafy mifintimpintina, tena mivoaka tsara mihitsy ny bikany. Tary indray izany Razoko marina. Côté kely izy a! Ka izy ary hono efa manana fofombady. Dia courage indray izany ko. Fa ialahy io aloha ve tsy hisakafo intsony e? Ny soromako an-dakozia mantsy ny sakafon'lah. Ohatran'ny tsy ahinana intsony aho akia a! Tonga aho angamba dia hatory fa vizana koa anie za zany e! Eny ary ko! Ndana atory raha reraka fa zahay koa efa ndeha hatory zao. Dia tafandrimandry ialahy dia manofisa ny ony. Ndry koa torak'izany, bonne nuit, lasa aho. Alina ity ny andro, hatory indray izany ko. Fa maninona ary no tsy miala ato an-tsaiko mihitsy iny ony e? Efa mba miezaka manakipy masoko ihany aho fa tsy mety e. Efa aveloko ny saiko tsy hieritreritra an'iny olona iny fa mbola manjohy azy hatrany. Aleo rangahy velomina mihitsy ny télé dia hijery film ato a. Rehefa reraka ve ny masoko tsy hahita tory eo ihany aho? Oay! Ny ony marina ity tany manatona ity. Ary tsy mahita mihitsy ange izany an! Ao fa tonga dia ho tazomiko ny tanan'io. Iza koa ary izany tsy mahalala fomba tonga dia mitazona ny tanako izany? Miala tany fa aza mifampitazotazona a! Rivo ihany ity ry Niony a! Hay ve Rivo e! Azafady fa lazaiko fa le olona mpanadala ireny fotsiny ianao. Zany re nanifihako ny tananao teo e! Humm tsy maninona ka, za ara no miala tsiny aminao. Fa ho aiza ndry izany maikamaika be izany e? Andeha hisakafo atsy amin'itsy hotely itsy aho e! Dia izay aho vao miverina mandeha miasa. Tsy afaka mody intsony mantsy aho. Fa miditra ny firy ndry rehefa hariva? Amin'ireo sasany re e! Hay mitovy amiko ihany ko! Fa afaka miara-misakafo sy miray latabatra amin-dry ve za? Maninona mihitsy moa no tsy ho afaka e! Zarako aza mba misy namana mba hiresadresaka amiko. Ndao ary e! Mbola lavitra angaha izany? Aa ka! Efa ato ambadika ato. Hitanao io? Io e! Ee, hitako io ka! Ao tsika no misakafo. Ao ary midira dia aiza tsika no hipetraka? Tsy aleo ve ery amin'ny sisiny ery? Sady eo mba akaiky ny varavarankely dia mba mangatsiatsiaka? Andao ary e! Mipetrapetraha ary ange e! Dia inona izany no atao commande? Nenà aloha a! Vary dia atikena saosy ny laoka. Sady efa izany koa anie ny fihinako ato e! Aleo izany mba mitoviko. Ary tsy asiana jus ve? Nenà re raha mangatsiaka ihany dia efa mety e! Afaka mi-commande jus ianao fa tsy manam-bola hividianana intsony aho mantsy. Frais bus-ko rahariva sisa no ato. Aleo atao iraisana fa alohako izay lanintsika eto e! Ay, misaotra ary e! Eh! Azafady mba hanao vary roa plat dia atikena saosy. Dia mba asio ranom-boankazo kely. Ataovy zavoka ao raha misy. Ary ny ndry inona? Ataovy fraise lesy a. Dia fraise iray. Ao ary mazotoa ndry. Dia azoto tokoa moa izany ko. Sady efa tena noana mihitsy aho izany. Fa sady mihinana tsika no miresaka fa. Ahoana e? Mba afaka manontany an-dry ve za? Apetraho ny fanontanianao fa valiako raha azoko valiana. Ohatran'ny menatra ihany aho nefa ndry sy ilay olon-tian-dry iny ve efa vita fomba? Hay ve hiteny an'izany dia manahirana e! Vao fisehenao fotsiny re ny vita fa angaha ahoana? Tsy izany akia fa za hatramin'ny. Ô Rivo a! Mifohaza toa efa maraina ange ny andro e! Sa tsy handeha hiasa ianao io? Tarao ange ianao fa mifohaza a! Efa fito ora maraina izao! Oay! Efa maraina kay ny andro! Tena nanonofy an'io ny marina aho teo iny a! Teo amin'ilay za hiteny aminy hoe tiako izy no tapaka! Tssss! Aleo hifoha dia hiomana fa tara eto e! Fa angaha ialahy tsy hisakafo maraina? Humm! Tsy hisakafo intsony aho akia fa tara! Zay fa lasa a! Fa aiza ihany ary Tojo no mbola tsy tonga hatramin'izao? Efa tamin'ny dimy ny fotoana nomeny nefa izao efa mahery folo minitra. Hay kosa fa iny ny fiarany ka. Tena azafady akia Malala fa tara kely za io a. Fa maninona anefa ialahy no tara e? Za ve lesy efa ho atsasak'adiny niandry an'lah teto foana? Azafady ho'aho. Sady be olana be tao am-piasana dia mbola mivory kely koa izay io e. Hay ve e! Tsy tsapanao ve hoe misy zavatra adinonao? Humm. Bisous re a! Ka ndry be fanontaniana be ko. Ao ary e! Fa andeha aiza marina aloha tsika ity e? Ndeha hitsangatsangana ko andeha ho aiza moa e? Dia aiza nefa ilay hitsangatsangana e? Sa hiditra any amin'ny toeram-pisakafoanana? Aleo akia any amin'ny sisin-dranomasina any e. Any ngamba izao no mety milamindamina sady ny lohako koa izany ohatran'ny mavesatra be ko. Veloma ireo fiara dia andao fa taraiky be e. Hariva ihany ny andro. Ok. Ahoana angaha Malala ny programanao amin'ny sabotsy hariva? Fa misy inona chérie manontany an'izany ndry? Izany akia fa saika asiako maka anah eny am-piangonana elah. Hariva be mantsy izay vao rava. Tsy maintsy miara-trira moa za rery moa dia matahotra a! Humm, mbola tsy haiko mihitsy aloha ny fandaharam-potoanako amin'ny sabotsy a! Fa raha ohatra hoe malalaka dia tsy maninona fa ao fa alaiko ndry e! Eny ary e! Oadray, tonga sahady ity tsika. Aleo ajanoko eto amin'ny malaladalako eto ny fiara. Ary tena mahafinaritra ery anie ity izany e! Ny rivotra mitsoka malefaka, ny ranomasina manonja moramora, ny tora-pasika milamina dia milamina. Tena kanto e! Tena hain'lah mihitsy chérie ny nitondra anah taty amin'ny toerana tiako a! Ahoana moa no tsy ahaizako ny zavatra tian'ny malalako e! Ary andao hipetrapetraka etsy amin'ny sisin-drano etsy fa tsy. Andao ary ko! Malala a! Ahoana chérie? Tena tia marina ve elah? Dia raha tena tia anah elah hatraiza ny fitiavan'lah anah? Fa maninona ary ndry manontany an'izany? Tsy matoky ny fitiavako? Tsy hoe tsy matoky lesy fa te hanamafy fotsiny aho. Hoe hatraiza marina ny fitiavanao ahy? Raha ny fitiavako no refesina dia refeso ny tany sy ny lanitra. Fa raha vao refin-dry a, dia ohatr'izay koa ny ahy. Ary raha ny halehiben'ny fitiavako no tian-dry ho fantatra dia ho reraka eto foana isika ny hitanisa an'izany satria io lanitra io aza no ataon-dry solon-taratasy ka ny ranomasina no ataon-dry solon-dranomainty dia tsy hahavoalaza ny bitika indrindra amin'ny fitiavako an-dry izany. Misaotra lesy a! Za koa anie tena tia anao e! Mandra-pahatapitry ny fofonaiko mihitsy aza. Fihino mafy aho lesy fa mangatsiaka a! Sambatra raha eto anilako ohatr'izao foana ndry. Nefa ity tsiky ity efa hody sahady satria efa mitady hanondro amin'ny valo ora alina ny famantaranora. Mandrasa kely chérie fa mbola ho eo anilanao mandrakizay aho. Fa ndao amin'izay aloha hody e! Ndao ary ko! Fa aiza ihany koa ary ity Rivo no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao. Ny famantaranandro ity efa misivy ora alina. Izay kosa fa misy fiara mijanona ao ivelany izany. Mety iza angamba izay fa aleo jerena haingana. O ry Ando a! Ho avy e! Reraka mihitsy aho mamoha varavaranao sakaly ity ka! Tsy mba mahay mody aloha mihitsy ianao. Aiza ve ka amin'ny sivy alina foana indraindray vao tonga ato an-trano? Ka ny asa ange ry bavy no mahatonga an'io e! Hitanao ihany ity asanay ity. Vao omaly izao no nisy vono olona dia izaho mihitsy no niandraikitra an'iny. Hitako mihitsy iny ka. Nivoaka vaovao tamin'ny télé tamin'ny atoandro teo. Fa le dahalo koa anie amin'izao ka tena tsy mifaditrovana mihitsy e! Ohatrin'ireny mamono akory mihitsy namonoan'olona. Tena efa manahirana mihitsy ange. Ny vahoaka amin'izao dia mandriandrirana atsy. Tsy milamina intsony ny tanàna. Fa hono marina hoa? Ahoana? Sao mba misy stylo manga any amin-dry any fa misy taratasy fenoiko ity? Andraso aloha jereko vetivety ato anaty kitapoko ato. Ito misy kay. Misaotra ry Ando a. Hoentiko mihitsy aloha ity fa rahampitso maraina omeko an-dry a. Tsy manina fa tonga dia ho eto an'lah fa mbola misy anankiray ao amiko ao. Eny ary dia misaotra. Zay aloha fa hatory a. Ao ny vary indray raha ohatra ka mbola hisakafo. Elah moa ve tsy faninana tany e. Andany ry matory any fa tsy. Tena tara androany. Fa tsy misy bus mihitsy nefa zay ty miditra amin'ny fito sasany. Ny lera efa amin'ny fito fahatelony ity. Ndrekako aho voasazin'ilay madama prof de français iny koa androany izao. Aleo rangahy sakanako ity fiara mandalo ity dia engaviana mba hitondra ahy. Aleo kopahako tanana mihitsy fa efa akaiky izy izany ka. Salama ramose? Salama ndry. Ahoana ny an-dry izay? Azafady ramose a! Afaka mba hoentinao ve izaho io fa tena tara za raha mbola miandry bus eto nefa zay miditra amin'ny fito sasany a! Izao efa amin'ny fito sy fahatelo mahery kely indray dia efa naneno izay sonnerie anay any am-pianarana mba miangavy moa ramose mba ho eto za e! Fa mianatra aiza ndry? Mianatra amin'ilay lycée akaikin'ny fanaovam-bola ary aloha ary za ramose a! Hay ve! Miakara ary fa lalako ihany iny. Misaotra ramose a! Aza atao hoe ramose izany aho fa antsoy fotsiny hoe Rivo e. Eny ary Rivo a! Tsy maninona izany raha antsoiko amin'io ianao? Hum, tsy maninona mihitsy ka! Fa mba iza kay ny anaran-dry? Nefa. Raha tsy tianao ho tenenina dia aza tenenina fa tsy tsy mahadiso izany. Aiza koa, olona manampy anah ve dia tsy ho ampahafantariko ny anarako e! Mioty re ny anarako ah. Faly mahafantatra Mioty dia faly mandray anao namako ihany koa. Sa tsy tian-dry? Nahoana mihitsy moa no tsy ho tiako e! Iza moa no mahalala sao tsy tian-dry ny ho namako? Za aza faly be fa nahazo namana vaovao ko! Zany ve? Ie! Tonga sahady tian-dry. Aiza no ajanoko ny fiara? Ajanony etsy amin'ny etsy amin'ny takotakony etsy ary e! Mioty a! Ahoana angaha? Sao mba afaka manome laharana finday azoko iantsoana an-dry? Mbola te hahita anao aho mantsy amin'ny manaraka. Tena tsy manana finday za fa miala tsiny e! Raha mbola te hahita anah ianao an, dia alaivo eto ary hariva amin'ny efatra sasany. Eny ary ko! Alaiko eto izany ry rahariva a! Zay ry fa tara a! Eny ary dia mazotoa ndry rahariva zany. Merci rahariva. Aleo antsoiko ny ono fa malalaka ihany aho rahampitso dia alaiko any izy ka. Sady efa te hahita azy mantsy za zany. Allô? Allô, salama ve ny malalako? Salama tsara lesy a, elah manahoana? Salama tsara tsy farofy akia, malahelo an-dry fotsiny. Zany? Ioko, fa afaka maka an-dry ihany aho rahampitso e, andraso eo amin'ny vavahady. Hay! Dia aza tara be ary fa miandry ry ireo aho an! Manjary lasan'olon-kafa eo! Dia ataoko mahafantatra ny anarako izay mitady hakahaka an-dry eo. Hoe Tojo kely ve? Ndry kosa e! Ao ary fa tsy Tojo kely fa i Tojo mpanjakan'ny foko e! Mba zay ahay! Zay aloha akia fa tapahako ity a! Mbola hiantso olona any an-trano aho mantsy rehefa avy eo. Eny ary e! Rahampitso izany an! Ie, bisous! Mouah! Aleo indray aloha niantso ny any an-trano aho fa efa milamina ihany iny ka. Mba mijereva lalina ny ramose fa aza dia variana be amin'io téléphone io ah! Jereo ange fa niparitaka daholo ny taratasy nentiko e! Oay marina! Tena azafady re fa variana be za e! Ao fa ahoriko reto. Tsy maninona e! Aza misahirana fa aleo ahoriko ihany. Hum, tsy misahirana aho ka. Fahadisoako anie iny e. Ireto ny taratasinao ry. Iando. Ity ary ny taratasin'i Iando e. Tena azafady fa tsy fananiko izy teo. Tsy maninona hoa e. Veloma ianao. Veloma Iando. Tena afa-baraka aho marina fa variana be za teo ka. Any ka voadonako tsy fidiny. Hum, soa ihany aloha fa mba tsotra ihany le tovovavy e. Raha tsy izany dia asa fotsiny. Iza moa ny anaran'izy teo? I Ando. I Ando. Ha! Hatsaran'izay tovovavy re izany e. Volo lava, ny maso malefaka fijery, ny hatsaran'ny bikany dia tsy lazaina intsony. Hum! Marina tsy ohatry ny tena voadona sahady izany foko izany. Babo ve? Babony sahady? Shh! Aleo rangahy handeha ka. Ohatry ny taraiky eto fotsiny za zany. Tena tsy misy miditra amin'ny lohako mihitsy ny asa ataoko a. Lasa any amin'iny mioty iny foana ny saiko. Hum. Tsy andriko mihitsy izay ravana ahitako azy. Tovovavy tsy mba miavona, sariaka ery izy miresaka amiko. Ohatran'ny tsy mety miala an-tsofiko mihitsy ilay feo nanao veloma ahy teo iny an! Izy nihazakazaka namonjy fidirana, mailamailaka ery. Ireny angamba natao hoe zanak'anjely. Vao mandalo dia manaitra ny volon-koditra. Hum! Fa ny firy marina moa izao sao dia tara fotoana aminy eo aho ka. Hay efa amin'ny efatra izao. Aleo hirava aloha androany fa sao dia tara fahatongavana any. Amin'ny efatra sasany izy no mirava. Efa ho avy eo izay Rivo. Efa amin'ny efatra sasany latsaka dimy izao. Soa ihany koa izahay fa mba nirava aloha aloha androany fa mbola maika hono ilay prof-nay dia niandry azy teo aho aloha mandra-pahatongavan'ny amin'ny efatra sasany. Ary efa tazako miandry io sahady mety izany an! Nefa izao vao vingt-huit. Iny kosa iny fiaran-drivo. Ao miakara ato anaty fiara ndry. Fa ho aiza aloha tsika e? Tia ndry ve raha mba mandeha any amin'ireny toeram-pisakafoanana ireny tsika? Ie, tiako ka! Dia aiza anefa tsika no handeha? Efa misy toerana falehako izay any dia any tsika no handeha. Sady inoako fa tia ndry koa any. Fa tsy mijanona ela be any tsika fa maizimaizina mody any aminay an! Hitanao ihany ity tsy fandriampahalemana ity e! Ao fa ateriko hatreny am-baravarana mihitsy ndry raha matahotra e! Lalan-tamby be nge ny mankany aminay rehefa miditra eo amin'ilay sampanana iny e! Tsy maninona izany fa rehefa tsy afaka ny fiarako dia ateriko amin'ny tongotra koa e! Eny ary ko! Tonga sady tsika. Aleo ajanoko eto amin'ny parking eto ny fiara dia mandeha tongotra tsika sy ndry miditra any. Rivo a! Tsy aleo ve eto tsika no mipetraka? Ao, mahazoa toerana ary raha eo ny tian-dry. Dia jereo ary izay tianao hanaovana commande. Eny ary ko, no aty jereko. Atovy amin'ireto nenà. Tovovavy! Azafady hoe mba anaovy an'ireto zavatra ireto izahay. Mioty a! Ahoana izay Rivo? Misy resaka tiako atao aminao. Ho eto ary ny resakao fa mihaino ahy e! Ao dia sady mazotoa ihany koa a! Misaotra! Ianao koa toraka izany. Tsy izany ry Mioty fa. Rivo a! Teneno fa aza misalasala. Mihaino anao ange za e! Mioty a! Ahoana izay Rivo? Tsy haiko fa vao nahita anao aho dia ohatran'ny nisy hery tsy haiko nosakanana mihitsy tanatiko tato. Tsy haiko nofefena, hany ka nanery ny eritreritro hitahiry ny endrikao sy hieritreritra anao hatrany. Tsy misy azoko mihitsy anie izay teneninao izany Rivo e! Hazavao misimisy kokoa ny tena tianao hoe holazaina fa lalina loatra ilay hevitrao. Mioty a! Ny fitompon'ny masonao mijery, ny angolam-peonao mandevilevy sofina, ny fihetsikao malefaka dia vainafo mandrehitra ny afom-pitiavana tato am-poko tato. Tiako anao ry Mioty a! Rivo? Sao mba fahatairana fotsiny izany ka manao afo-kitsitra miredareda am-boalohany fa ho levona foana afaka fotoana vitsy. Manome toky anao aho ry Mioty a! Fa tsy ho toy ny afo milolo ny fitiavako an-dry. Fa tena fitiavana aritra mandrakizay ka na ny ony maro aza dia tsy hahavoa ny afom-pitiavana ary na ny renirano maro tsy hahapoaka azy mihitsy. Mbola sarotra amiko izany ry Rivo a! Sarotra amiko ny hanaiky na handà ny fitiavanao. Fa vao androany no nahalalako anao dia vao ankeo ny nahaizanao ahy. Sady izaho koa anie mbola mianatra e! Voakabaka amin'ity izaho io. Eny e! Za akory tsy mandidy fa ianao no tompon'ny safidy. Fa raha toa mba sitrakao an! Dia eny no ilazao. Rivo a! Aleo izaho mba hieritreritra tsara fa ho valiako eo ihany ianao e! Eny ary fa aza atao ela, miandry foana aho. Eny re a! Fa andao amin'izay hody fa lany ity ny sakafo sady efa alina be koa ny andro. Andao ary ko! Sady mbola hanatitra an-dry aho fa izay no nifanarahantsika dia ateriko ndry. Ianao ihany ange no be resaka teo e! Fa maninona ry Tojo mbola tsy tonga ihany hatramin'izao e? Efa manomboka makamana mihitsy ity zavatra ataony ity a! Tara foana ve rehefa misy fotoana? Salama ndry ry Niony a! Salama. Fa inona koa ity mahasemotsempotra anao? Sady toa tsemboka be. Ka nihazakazaka be aho namonjy anao ko, nefa efa mbola mbola tara ihany. Fa aiza ny fiaranao no tsy noentina? Hum, ohatran'ny tsy mahazo tsara ny frein dia nampidiriko garage ihany aloha e. Hay ve? Ie. Fa maninona raha matory ny an-trano aloha ndry androany e? Maninona? Ah, sao dia mba tsy mety izany. Isika anie mbola tsy vita n'inon'inona e. Ndry koa izany. Sambany ve za mba mangataka an-dry hatory any an-trano dia lavin-dry sahady? Ka matahotra anie izany ho any aminareo e. Fa misy inona any aminay ny atahorana e? Sa misy biby manaikitra any? Humm, tsy fantatro. Dia tsy handeha izany? Eny ary e! Andeha izaho fa androany ihany an! Mba zay ahay dia faly ny foko. Dia raha tsy mandeha izany aho dia tezitra elah! Nahoana mihitsy moa? Ka andao ary andeha amin'izay fa taraiky e! Tsika amin'io mbola handeha tongotra fa tsy misy fiara. Ary tsy mino ve io hitako miaraka amin'ny bandy aloha io? Aleo klaxonena aloha. Fa andeha aiza ianareo izany ry Nony? Rivo marina. Andeha hody re izay io e! Ao ary miakara anaty fiara dia ho entiko nareo e! Sa. Misy ohatr'izany aiza indray moa Rivo a! Ao ndry Tojo miakara a! Inona ny vaovao ry Nony a? Ela izay tsy nahitana an-dry izay a! Tamin'ilay indray andro avy nitsangantsangana iny izao mba nahitako an-dry farany. Tsy misy re fa zao hitanao zao ihany e! Ary izy marina moa no iza? Mba asio présentation aloha ry Nony a! Izy lesy ny Tojo olon-tiako a! Le efa noteneniko anao tamin'iny indray andro nifankahitantsika iny. Dia izy kosa no Rivo ry Tojo a! Namako hatrany am-pianarana. Faly mahafantatra an'i se ary Rivo a! Za koa torak'izany, faly mahafantatra anao. Aza atao ela intsony raharaha mba hinananay gateau a! Mbola ho hita eo ihany izany ry se a! Fa ajanony eo alohaloha eo izay a! Etsy amin'ny andrin-jiro aloha etsy ve? Ee, eo. Dia misaotra betsaka re Rivo a! Tsy misy fisaorana ny amin'izany e! Veloma ry se Rivo a! Amin'ny manaraka indray! Veloma! Veloma nareo roa! Ilay tovolahy nitory fitiavana tamiko voaloha ka nanaitra ny fitiavako mbola natory. Tia azy sahady aho. Tsy andriko izay hahitana azy hamaliako an'ilay fanekena ny fitiavany ahy. Asa raha handalo eto izy androany. Teto mantsy ilay toerana nihaonanay voalohany. An'izay mioty. Ilay tovovavy tena tiako, nambabo ny amiko rehetra. Nanamontsamontsana ny foko, nanorotoro ny fanahiko tao anatin'ny fotoana fohy monja. Mioty any mantsy ianao. Raha mba fantatrao mantsy fa tsy mitsahatra mieritreritra anao foana ato. Aleo mihitsy rangahy handeha hijery azy any am-pianarany any a. Sao mba hitako any ihany izy. Na dia hahita azy fotsiny aza. Ary tsy mety ve io tazako miandry taxi be io? Oay, ary tsy fiaran-dry ve ty tany manantona anah ty? Aleo sakanako fa sao tsy hitany aho ka. Tonga dia miakara e! Salama Rivo! Salama tsara ka! Fa rava tamin'ny firy aloha ndry androany e? Za nihevitra hoe amin'ny enina sasany nareo vao rava rehefa zoma. Mba rava aloha izay androany ka! Tsy aleo za mba handehandeha kely sa mbola maika hody ndry? Aa ka! Fa ho aiza anefa? Sa ho entin'lah sakafo indray za a? Tsy aleo ve mba miova kely e? Misy toerana tiako be zay any mba ho any indray tsika androany. Fa toerana manao ahoana aloha izany e? Ah surprise iny e! Any indray ndry mahita azy. Eny indray ary ko! Tsy lavitra ange izany e! Izay tsika dia tonga. Aleo ampiretiko ny jiron'ny fiara dia mitsilo toerana hipetrahantsika fa efa madiva ho maizina ny andro izany. Mahafinaritra lesy izany toerana izany e! Ny rivotra madio sady malefaka fitsoka, ireo voronkely mihirahira tsy mitsahatra. Mioty a! Ahoana Rivo? Anio angamba fotoana azahoako mahazo ny valin-teninao a! Ny amin'inona moa izay? Handray kosa aky. Eny e, aleo heveriko indray fa tiako aho indry, tena tiako. Raha aminao dia inona no tianao hovaliako an'izany? Eny sa tsia? Raha ny tiako ve moa tsy hoe eny, saingy ndry anie ny tompon'ny valin-teny e! Rivo a! Manaiky anao aho. Tiako ianao ary ho tiaviko mandra-patapitry ny fofon'aiko. Eny na ny fahafatesana aza dia ataoko tsy haharesy ny fitiavako anao. Za ve ry Mioty tena tia tokoa ianao? Eny ry Rivo a! Tiako ianao. Ah! Avo ny lanitra ka tsy takatro. Tia ahy tokoa ilay olona tena tiako. Etsy ary izany malalako izany ho fihiniko e! Sambatra lesy manana an'lah. Mioty a! Ahoana izay malala? Hitanao ireo voary manodidina antsika ireo? Ie. Ireo ny vavolombelon'ny fitiavantsika sy ny andron'ny fanekentsika. Eny akia malala a! Fa mangatsiaka be za zany e! Andao hitrona anaty fiara tsika sy elah fa mangatsiaka be sa elah tsy mangatsiaka? Andao ary fa na za koa anie mangatsiaka e! Ndao ary e! Mandroso! Manahoana tompoko? Oh oh ay! I Ando! Mahazoa toerana aloha ndry e! Io ny seza dia mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Uhm, ndry izany ilay sekretera vaovao nanolo an'ilay iray teo? Ie, fa hono hoa. Za teo ohatran'ny naheno anao nanonona ny anarako. Taiza angaha no nahaizanao ahy nefa vao izao izany vao nahita anao? Hum, tsy tadidin-dry ve za? Tadidio ihany aloha e! Sao mba. Tena tsy tsaroako mihitsy. Efa miezaka mitadidy ihany aho fa hum. Indray andro izay a, ndry nitondra taratasy sy boky maromaro. Hum. Dia tsy haiko hoe avy aiza fa variana be tamin'ny telefaonina izaho dia voadonako ndry. Dia niparitaka ilay taratasy. Dia tamin'izay no nahaizako ny anaran-dry. Hay ve! Aoka fa izay vao tsaroako. Andeha hanatitra dossier aty mihitsy izaho tamin'iny. Ianao izany tale ato amin'ity orinasa goavana be ity? Aa! Tsy tale izany aho fa comptable fotsiny. Saingy tsy ao ilay tale androany fa izaho no misolo azy mandray olona ato aloha e! Hay ve! Oay, varian-dresaka teo tsika marina. Saika adinoko hatramin'ny anton-diako mihitsy. Eny tokoa. Inona aloha ny anton-dianao e? Misy azoko anampiana? Tsy izany fa saika nitana an'ireo taratasy ireto fotsiny aho fa misy tsy mazava amiko izy ity. Hay, ao hoe jereko. Ity ary e. Hay ve, taratasy tany amin'ny orinasa Fanilo e. Efa nafaran'ny tale indray ireo ankeo ka. Adinoko mihitsy marina. Soa ihany fa nahita azy ndry. Dia ajanoko eto aminao eto izany ireto taratasy ireto sa ahoana? Aa! Atoroko anao fotsiny ny fanaovana azy fa ho entin-dry miverina any ihany ka. Any izy no miandry an'i Tale. Ay, eny ary. Hitanao eto an, avia eto akaiky eto mihitsy aloha ndry. Asiana soratra hoe voaray. Dia etsy ambony ny sonianao no atao. Dia ity taratasy iray ity atambatra amin'iretsy. Dia asiana sonia ihany koa. Dia avy eo miandry an'i Tale ny ambiny io. Izy no manao sonia an'ireo. Hay, misaotra fa voaray ka. Fa aleo aloha handeha amin'izay. Mbola handamina birao koa aho io fa mikorontana be mihitsy izy ao. Eny indray ary e. Omena alalana ndry dia mazotoa miasa. Ianao koa toraka izany. Azafady i Anto a! Oui, ahoana izay? Afaka miandry ahy ve ndry rehefa mirava? Hum, aleo ry amin'ny manaraka fa mbola maika be androany ah. Ok ary e. Mazotoa? Mazotoa ianao. Tena reraka zany a! Betsaka koa iny asa androany iny ka! Sady manenjika ny atsy, manenjika ny aroa, ny olona ao amin'ny birao koa moa tsy maintsy raisina mandra-pahatonga ny tale. Nefa na izany aza aloha mahafinaritra ihany e! Misy an'i Ando mba mitafatafa mantsy. Aleo rangahy tonga dia andeha hitsotsotra eo ambony fandriana aloha fa ohatran'ny tena reraka be za zany a! Ohatran'ny tsy hahandro sakafo intsony angamba amin'izao fa tonga dia hatory. Mba iza koa ary izany efa andro alina izany mbola tonga aty ihany? Ho avy e! Ny ony? Fa misy inona no tonga aty amin'ity andro alina? Ampandrosoy aloha aho e! Aiza ve dia tsenan'lah fanontaniana fotsiny eto am-baravarana eto. Mandroso ary aloha e! Fa misy inona ho any tonga aty amin'ny andro alina? Mbola tsy voavaly-ndry ange ny fanontaniako teo e! Misy vaovao lazaiko anao e! Sady vaovao mahafinaritra koa. Hay! Mipetraha ary. Dia efa inona izany vaovao izany? Lazao haingana aloha fa efa tena liana be mihitsy za. Misy vola be ho tonga sa misy inona? Aa, an, tsy za mihitsy ka. Ka inona ary e? Bevoka lesy za a! Bevoka efa roa volana. Avy any amin'ny dokotera mihitsy aho izao io namantana aty io. Maninona tsara? Bevoka hoa za! Zany ve dia tokony hisangiako aminao e? Zany aminao dia vaovao tsara? Zao a! Tsy te hahalala an'izany aho fa esory io zaza io, raha mbola te hiaraka amiko koa. Tojo! Tsy. nampoiziko hoe ianao no hilaza an'izany amiko. Zanatsika anie ity e! Tsy asoriko izany ny zanako. Io ny sombiniaiko. Hay! Izay ny fanapahan-kevitrao? Dia ataovy vita hatreo koa ary ny amintsika sy ianao. Sady iza koa no mahalala na tsy zanako akory io? Tojo a! Mbola tsy niaraka tamin'olona hafa afa-tsy ianao ange za e! Aiza no nahalalako an'izany e? Zanakao ahoana tsy zanakao? Zanatsika ity! Tsisy rarahiko an'izany hoa. Lasa ianao mivoaka any. Hitanao angamba io Tsy varavarana. handeha aho e! Hitanao io varavarana nidiranao io a! Lasa ianao mivoaka. Humm, tsy handeha aho hoa raha tsy ekenao hoe zanakao ity ato an-kiboko ity. Tsy handeha izany? Sa ampiasana hery vao handeha? Ataovy izay ataonao fa tsy handeha aho e! Lasa hoa aty mandeha any. He! Aza atosika mafy ohatr'izao ary Tojo a! Hay dia mahasahy mikasi-tanana mihitsy ity e! Za niara ny valiny. Hay! Dia iny koa mbola indray mandeha. Hay! Maty aho Tojo a! Shh! Aleo rangaha ho faty any a! Taovako nga moa ianao sa volovoloko? Mbola tsy handeha any? Lasa hoa mivoaka! Hay! Hay! Oay marina! Tena nidona tamin'ny zoron'ilay seza ny lohany. Mafy koa iny tosika nataoko azy teo iny ka. Aleo aloha hoe jerena. Odry! Ho aiza izany rà mandeha amin'ny lohany? Tena tsisy hevitra intsony ity. Aleo bataina ho any anaty fiara dia ariana any rangaha. Ariana any anaty korovitra any. Soa ihany fa efa alina koa aloha ny andro ity e. Aleo aloha bataina haingana tonga dia alefa ao anaty malle. Opa! Kay, mavesatra be koa k'ala izany a. Aleo tonga dia velomina ny fiara dia andeha sao dia misy mahita eto e. Ataoko aiza re ty e? Ah, atsy misy alaala kely. Aleo fa atsipiko atsy io. Iza moa no mahalala hoe izaho no nanao an'io teo? Aleo ajanoko eto rangahy ny fiara. Ary misy fiara mijanona ange eo aloha izany e! Inona koa ary ny ataon'io aty amin'ny andro maizimaizina aty ohatran'izao? Ohatry e! Iny fa misy olona mivoaka. Ary ohatran'ny misy zavatra alaina ange ao izany e! Inona koa iny batainy avy ao anatin'ny fiarany iny izany? Aleo anatonako akaikikaiky dia efenako ambadik'io vodihazo be io dia jereko tsara izay ataony ka. Hum. Veloma any mandrakizay ry Niony a! Any ity tsy misy mahita intsony. Ary ny bibidia sy ny alika no hihinana ny fatin'ity ihany. Ary ohatran'ny miteny nge izy izany e! Iny fa nanipy zavatra ao anatin'ilay lobolobo. Ary ohatry ny olona ny fahitako azy teo iny an! Dia iny fa lasa ilay fiara. Ary aloha jereko amin'izay aloha ilay zavatra natsipiny teo ka. Oay! Ary toa olona? Ao tsapaina sao dia mbola miaina ka. Ie! Mbola mitepo ny fony. Aleo kosehana ny tanany fa torana ity. Njay fa mihiratra ny masony. Ary aiza izany e? Aza mbola miteny betsaka aloha ndry fa reraka be e. Ary izy ndry? Kay! Marary be izany ny lohako. Aza mbola miteny betsaka ho an ndry. Ary manina eto aho e? Nisy lehilahy zay ki nitondra quatre quatre teo ah, dia natsipiny teto ndry no hitako, fa tsy haiko hoe nataony inona tany ndry. Hay izay vao tsaroako. Eny e, tena tsaroako ny zava-niseho. Tojo. Fa aiza akia ilay Tojo? Andao aloha eto miala eto haingana aho e. Rehefa. Tafiala eo tsika dia tantaraiko an-dry. Tantara lava be mantsy. Efa tsy manina anefa ndry io. Tsy manina aky fa ndao a. Tazitazomy fotsiny aho. Ataovy eto amin'ny soroko eto ary ny tanan-dry dia ndao e. Mandrosoa e! Midira fa tsy mihidy io. Hay ve Rivo e! Manahoana ny malalako? Salama tsara lesy za fa sahirana kely zay za androany a! Fa naninona no tsy nilaza hoe haka aty dia nataoko betsaka ny vary andrahoina? Mba manina an-dry za dia mba naka aty e! Sady saika haka an-dry hitsangatsangana ary no nandehanako aty ko! Tena sahirana lesy za io a! Dia tsy afaka za androany fa aleo amin'ny manaraka tsika mandeha e! Fa inona angaha no manahirana an-dry ao? Sao mba misy azoko hanampiana? Sa fianarana ve? Aa! Misy marary izay ao amiko ao dia mbola mikaraka mbola mikarakara kely anazy izaho io. Aiza izany? Ao an'efitra ambadika ao ka! Iny ary izy tamin'iny ko. Fa maninona raha mijanona tany foana akia ndry a? Za nge efa saika hanatitra sakafo an-dry any e! Ny ony? Rivo! Fa nga nareo fankahalala? Eny ry Mioty a! Fantatro izy. Namako hatrany am-pianarana izy ka hatramin'izao. Hay ve e! Fa, fa inona nga i Mioty ry Rivo? Olon-tiako izy. Ary vao haingana izahay no niaraka. Hay! Mifankatiava tsara izany e! Dia aza ampijalianao i Mioty ry Rivo a! Eny re e! Fa hain'i Tojo olon-tianao izany izao mahazo anao izao? Mbola ka! Sady aza ampahafantarina azy akory izao e! Fa maninona akia? Olon-tindrina izy izany e! Aa! Izay efa nisaraka efa ela be mihitsy. Ay e! Maninona marina aloha ndry e! Sady maratra be ny loha, ny tarehy mangana be ihany koa. Eny marina akia e! Mbola tsy notantarain-dry anie hoe inona tokoa ilay zavatra nahazo an-dry tamin'ny omaly iny e! Henoy tsara ary fa hotantaraiko anareo e! Raha zara avy niasa omaly hariva iny, niala kelikely tao am-piasana aho dia nisy nisintona ny poketrako saingy voatazoko mafy. Rehefa tsy voasinton-dry zareo dia norafatany tehamaina indroa ny tarehako. Ary torana aho dia tsy nisy zavatra henoko intsony. Fa iny za hitan-dry omaly iny ry Mioty ah. Henjana koa akia izany nahazo an-dry izany ah. Soa ihany aloha fa tsy nanaraka ny aina e. Tena isaorana an'Andriamanitra tokoa akia izany ah. Tena ialako tsiny aminareo roa fa tsy afaka ny hilaza aminareo za hoe Tojo no nanao an'io. Raha izany mantsy no lazaiko anareo ah, tonga dia ho samborin'i Rivo izy fa tsy ho tanteraka ny valifatiko. Ao ary fa amin'ny maha commissaire de police ahy dia aleo fa za no hiandraikitra ny fanendahana nahazo anao iny. Misaotra indrindra ry Rivo ah. Tsy misy isaorana fa avelako aloha nareo dia mirary fahasalamana ho an-dry fa andeha a. Andeha sahady ve lah? Aleo aloha akia andeha za. Eny ary e. Veloma! Mirary fahasalamana ho an-dry. Roa taona sahady izay no niarahanay sy Tojo. Saika tsy neken'i Rivo zoko fa rehefa nandreseko lahatra izy dia nanaiky ihany ny farany. Fa na niarahanay sy Tojo koa aza anie dia ohatran'ny hoe kisendrasendra izany e! Sa ve izany no atao hoe anjara? Nifanena teny an-dalana izahay dia lasa mpiara-miasa avy eo. Dia niarakaraka teny dia izao lasa mpifankatia tsy mifankafoy izao. Roa andro marina sisa dia ho tonga ny andro hanaovana ny mariazinay. Tsy haiko intsony angamba ny hafaliako amin'io andro malaza io. Ah! Variana teto koa aho marina ka. Aleo hikarakara ny sakafo fa tsy. Roa taona lasa izay niainako fijaliana sy nahamaizina tanteraka ny androm-piainako. Ka nananjombona aza izao tontolo izao teto amiko, tsy mba nisy hazavana kely. Ankehitriny, herintaona sy tapany i Andry kely zanako. Tonga izao ny fotoana hanaovako ny valifatiko amin'i Tojo. Araka ny filazan'i Rivo sy Mioty dia amin'ny sabotsy ny mariaziny. Amin'io mariazy io indrindra no hanatanterahako ny valifatiko. Tena miala tsiny amin-dry aho ry Ando a! Tsy natao hanimba ny fahasambaran-dry izaho fa saingy manao ny valifatiko fotsiny. Ndry tsy fahavalo fa i Tojo no fahavaloko mandra-pahafatiko. Eny e, na dia rain-janako aza izy. Variana be nge ndry izany ry Neny e! Tsy hitan-dry akory fa taitra i Andry kely? Misy zavatra mahavariana kely ahy akia. Omeo aty hoe akia izy omeko noho sao dia hitomany eo. Tsia ary e! Fa hono akia, Andry ve handeha hiaraka aminay amin'ny mariazin'i Tojo sy Ando, ilay amin'ny sabotsy io? Tsy handeha akia za a! Ataoko ahoana moa akia ny hitondra an'i Andry kely any raha mitomany be any io? Fa manina kosa akia a! Andeha hitady aretim-po any koa ve akia? Zay sy Tojo ange niaraka taloha e! Andry irery izany miantrano eto fa hoentiko i Andry kely raha izany ka! Tsy manina akia izany a! Fa aleo aloha za andeha hikarakara sakafo amin'izay e! Omen-dalana ary ndry e! Oriando a! Aiza ihany ity Tojo no mbola tsy tonga nefa ny folo ange ny fotoana eto am-piangonana e! Izao efa mahery 15 minitra. Marina tsy ho afa-baraka eto tsika. Ka na za koa aza anie gaga e! Nefa izy teo nantsoiko milaza fa efa ho avy aty. Mba avereno andramana antsoina indray mandeha hoe? Dia anontanio tsara. Eny ary e! Tojo! Apetrao haingana iny telefaonina iny an-tananao iny. Raha tsy izany an, tonga dia gorobahako amin'ity basy ity ny lohanao. Oay! Andriamanitra ô! Ny ony? Ie, izy indrindra ity ka! Noheverinao fa maty aho mantsy tamin'iny novonoinao iny an! Namono biby tsy nahafaty anao izao ka ifotoeran'ny rambony e! Tena mifona re ry ny ony a! Mifona aho a! Tsy misy irarahiko ny fofonanao na dia kely aza e! Aza atao an'izany re ry ony a! Tsy misy irarahiko an'izany hoa! Mifona aho ry ony a! Za akory tsy Andriamanitra ka hifonanao e! Tsy afaka miela ny helokao aho. Andray! Dia tsisy azo atao intsony ve e? Andre gaga eo fa kay ve ianao mba mahay mandohalika ohatr'izao ihany ry Tena Tojo? mifona re. Saingy tsy manova ny hevitro tsy hamono anao izany e. Oh ry Ony a! Dia rosahanao? Tsy maintsy mamaly faty aho re a! Mifona aho a! Ataoko izay tianao atao fa aza manao an'io ry Niony a! Tsy misy mihaino ny fofonanao izany eo ry Tojo a! Andray marina. Veloma mandrakizay ianao sy ny mariazy nokasainao atao androany. Tena tsy misy mandray mihitsy ange ry Rivo e! Fa misy inona mihitsy ary any? Zany ve? Dia ahoana zany? Ny olona reto efa nimenomenona daholo? Ary sao dia mba efa eny an-dalana izy dia tsy henony e! Mety izay tokoa angamba dia izany no mahatonga azy tsy mandray telefaonina. Oay, misy miantso aty. Tena i Tojo ity, aleo aloha raisiko haingana. Allô? Ahoana tsara? Andry ry Tojo e! Fa nahoana ianao tena sahy nandao ahy? Misy inona ry Ando a? Mino akia fa misy inona? Maty Tojo e! Maty nisy nitifitra vao teo hono Tojo. Zandary no niantso ahy teo iny. An? Fa iza hono namono azy e? Tsy haiko re! Tsy zakako intsony e! Ary maninona anie telefaoniko izany e? Tena zareo any am-piasana ity? Asa misy inona koa? Allô? Izany ve? Andraso fa ho avy any haingana aho izao. Aza asiana miala ao amin'ny biraoko ao izy ireo a! Fa misy inona koa re Rivo a! Dia iza koa niantso anao teo iny? Zareo any am-piasana iny niantso ahy teo iny e! Misy vehivavy nitonon-tena namono olona izany ao amin'ny biraoko ao. Fa aleo za aloha andeha any haingana. Izaho koa andeha sao dia mba misy fifandraisana amin'ny nahafatesan'i Tojo ihany izao e! Amin'ity robe benao ity ve? Tsy maninona ireo io a! Ndao ary! Ny ony? Ianao ve izany vehivavy namono olona izany? Ie, za. Fa iza no olona vonoinao? I Tojo. Maninona tsara hoe dia sahinao mamono olona? Amin'izay koa dia mbola i Tojo. Dia inona izao ny antony? Ie, sahako. Raha ny antony indray, tantara lava be izany e. Ka tantarao ary e. Henoy tsara ary fa ho tantaraiko anao. Mbola ho ela be izany e! Rehefa mpamono olona dia mpamono olona. Ary maso solon'ny maso a! Aina solon'ny aina. Mety aty haingana iny basy iny Rivo a! Eh, avelao io! Taty ity! Avelao aho io! Avelao aho io! Ihany, fa inona ity ataonao e? Rehefa namono ny olon-tiako dia mendrika ho vonoiko ihany koa e! Izao no sahaza azy. Dia noho ny valifaty ve no nahatonga an'izao? Andro tokony natao androm-pifaliana androany, indrisy fa lasa androm-pahoriana. Eny e! Noho ny valifaty dia noho ny valifaty tokoa. Tsy te hahalala an'izay teninao aho e! Efa vita iny ny valifatiko. Naroso anao teo. Valifaty. Nosoratan'i Tsitoha Gabe. Nandrenesanao ny feon'i Marina Heritiana, Nandrianina Henintsoa, Francia Rabemiarana. Miaraka amin'i Toky Bienvenu sy Zo Ratolojanahary. Valifaty. Nandray feo sy nanatontosa. Toky Bienvenu. Tantara. Tantara. Tantara indray miseho eto amin'ny Radio Anakay.